Salama daholo e! Vita aloha izany ny androany mahakasika an'ilay hetsika 25 septambra fa mitovy fijery amiko nareo fa tsy tokony hatsanina. Dia tena misaotra anareo tanora zany a, tanora gasy tena vonona, tena vonona, tena vonona hiady hatramin'ny farany sa zay tsy afaka manao niniana ary betsaka koa ny tsy afaka manao niniana, tsy hoe rehefa tsy afaka manao niniana ny sasany a de hoe tsy tokony atao fa zavatra iombonana fa de misaotra anareo, misaotra ny lisany a. Tena hoe sahy niditra ohatr'ireny, tsy nampoiziko mihitsy satria hatramin'izay hatramin'izay zany dia ny gasy eritreretina foana hoe ah le antsika gasy malemy, matahotra faty, ah tia tena zao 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 zao, fa tena tsy nampoiziko ah, tafoiziko kay nareo mahery nareo, mahery nareo ny tena marina, ka efa samy nifanaraka ato anaty saina zany hoe tohizana le le hetsika. De tokony hovana amizay zany le izy e! Tsy tokony asiana resaka hoe jiro sy rano tsony zany le izy e! Satria lasa hoe ambany be le fitakiana fitakiantsika, ambany be hoe jiro sy rano hoe reny jiro sy rano zao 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 de lasa vitavita ny jiro sy rano fa ny tena marina ny vahaolana tsy ny jiro sy rano. Tsy ny jiro sy rano vahaolana sao de omen'olona akany Rajoelina Antonov indray le Le inona moa zany le groupe any any Toamasina de ireny ny apetrany eo de de mandeha ny jiro aloha anatin'ny volana maromaro de réglé fa ny zavatra tena tadiavina de tsy ny angatahana de tsy ny jiro sy rano fa fialan'i Rajoelina mila miala Rajoelina fa le jiro sy rano ange zavatra inona moa zany la face visible de l'iceberg zany hoe zany nareo angamba samy mijery film an'ny Titanic misy mivoaka kely ohatran'iny fotsiny le glace ery fa ao ambany ao no tena ngeda be ny olana zany ah zay le face visible hoe misy en partie zany iceberg le le glace iny zany anatin'le rano mitsingevana iny de le kely fotsiny mivoaka eo fa le ao ambany zany ngeda be ka le resaka jiro sy rano Taratra kely fotsiny ny fahoriana fa fahoriana tena lalina loatra fahoriana an'i Madagasikara, fahantrana sy ny indrindra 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 dia ny kolikoly. Corruption avo lenta. Ary io resaka jiro sy rano io nge maninona moa no tsy voavahan-dralahy io? Raha ohatra fantan-dralahy hoe io ny ny avoadakana azy amin'ny toerana io, maninona tsy vahana? Satria efa latsaka lalina loatra le kolikoly. Efa niletra lalina loatra le kolikoly, omena ny karana, omena ny mpanambola, mpandraharaha sy ny rehetra rehetra io zavatra io de le vahoaka hohanina, vahoaka hohanina. De io izy tsy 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 azo takonina intsony izy de io fa ny tena marina raha ohatra ka hiady amin'ny kolikoly ka asiana pac e, asiana ny bianco e, asiana sosososo hiady amin'ny kolikoly, ny miady amin'ny kolikoly de fanasorana an'le lehiben'ny kolikoly. Tsisy afa-tsy zay. Ahoana ialahy? Hiady amin'ny kolikoly ny Pac, hiady amin'ny kolikoly ny Bianco nefa ny i Rajoelina ny tompon'ny kolikoly. Eh, izy ny tompon'ny kolikoly, izy ny lehiben'ny kolikoly. Eh, inona moa pourri daholo ny fitsarana, pourri daholo na ireo eh, inona moa zany forolandam-bahoaka mitifitra anareo ireo ah. Dia mbola iza manakarama an'ireo? Hatramin'le gros bras ireny, iza manakarama an'ireo ka ka fialan'i Rajoelina no vahaolana. Tsisy afa-tsy zay. Sao dia rereren'ny olona hoe ah reny inona moa zany mitaky jiro sy rano mitaky ah ah tsy mitsary mitaky jiro sy rano aho fa mitaky ny zon'ny malagasy mitaky fiainana tsaratsara kokoa noho izao satria le fiainana amin'ny fitondrana Rajoelina izao dia fiainana manengana tanteraka. Mbola tsy ary latsaka lalina ohatr'izao ny fahantrana hatramin'izay hatramin'izay. Ka tohizana le izy ialany Rajoelina. Tsy haiko raha ny fahitako azy aloha dia efa efa naman'ny afaka izy amin'izao. Aiza tsony inona aiza tsony ny alehany amin'izao. Ny akamany ary efa nitsoaka dôly dôly dôly. Kay moa ry de hoe Lalatiana hono toa ohatran'ny any France any. Kay moa reny be vava be reny, ery Lalatiana, iza koa reo, ny Raholdina. Kay moa mitsoaka ihany e. Vava tsy ohatr'izany fa kay mitsoaka. Fantatra ihany hoe inona ny amaniny izy de de lasa izy mitsoaka. Ah, ery Ratsivahiny, ery Rasoamaromaka. De zao koa tsy adinontsika sao de mialangalana foana indray ny artiste, ny artiste nanao propagande Rajoelina. Lerony zany de amin'ny statut foana ah ka zay artiste zay, zay karamain'ny olona vola ny anay. Fela ilisany artiste reo nandray amina milliard ange lisany e, nandray amina milliard lisany namita-bahoaka tamin'ny nampiakaran'i Rajoelina teo. Tsy nahazo kil Rajoelina, tsy lany. Zany hoe lany izy tsy maintsy hanao hala-bato izy fa raha fa hita fa tena tsisy olona mihitsy ta inona moa zany tery Antsonjombe sy amin'ny propagande rehetra satria tsisy tsisy artiste tsisy artiste dia sarotsarotra aminazy ny nangala-bato. Trop flagrant fa ilisany ny couvrir ny hala-bato ny Rajoelina, ilisany artiste ireo surtout ilisany artiste avy any avaratra ireo hitanay lisany hita lisany za moa zany tsy mahita fa lisan'ireo bandy kely ireo ireo artiste ireo aza avela fotsifotsiny amizao ireo ireo mialangalana mandray vola be zamina milliard izy de lany Rajoelina de tsika manne manne tsika madinika manne manne ein de avy eo ndray zany izy ndray zany amizao de tsy concerné ah nitsoaka daholo ny akaman'i Rajoelina ny voalavo rehetra nitsoaka daholo any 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 andafy any Fa reny andafy reny a, ho hitantsika ireny e. Ho hitantsika le any andafy reny. Ah, ka ah, resaka hoe artiste tokony tsy hamelana ireny. Reny no isan'ny fositra. Raha ohatra ka olona ah, tsy haiko ah, ah, 2% ny olona tokony tonga any tonga tamin'ny propagande Rajoelina dia inona moa nataon'i Rajoelina teo? Hangalatra vato nefa flagrant be hoe tsisy mirevy anazy intsony. Ary ny tena marina tsisy mirevy anazy intsony fa anisan'ny artiste nandray milliard lesany a nampirevy tany de tonga daholo ny olona rehetra de hoe tena ah ah tiam-bahoaka marina Rajoelina ah normal izy raha lany satria zao nefa Rajoelina tsy lany ah ka lisany artiste raha za aloha tsy haiko lisany lisany génération Z fa raha za manokana reniny anisan'ny namany Rajoelina ireny fa tsy ireny sénateur sy député miseho milay be vava daholo rehetra ireny ireny efa anatiny ireny fa ireo artiste ireo a tsy hafahafa maina lah ve mandray milliard ve lah ampidirana président voyou mpangalatra volam-bahoaka mpandainga mpamitaka mampahantra ny vahoaka tsy fihinana-kanina de androany ialahy zany de hoe hoe mialy Rajoelina de hoe tsy quoi ndray fa eh zay artiste manko zay. Ah, ka zay le izy e. Le resaka hoe jiro sy rano tokony adaboka tsisy jiro sy rano. Tsy mila jiro sy rano intsony hoe zao le ho avy avy any Rajoelina rahampitso de tena ah nahita vahaolana zay ny jiro sy rano ka milamina milamina. Ah ah tsy mila jiro jiro sy rano intsony zay fa elah miala mihitsy no so no ilainay. Rajoelina miala no no ilaina fa tsisy jiro sy rano zany. Fandamindamina amizany eo ndray de ala tsisy fandamina intsony. Ah teo izy efa nomena anazy ny mandat. Izy nangataka omeo mandat za fa regleko. Efa anatin'ny ny 16 taona izy teo ko androany izy vao hita vahaolana amin'izany. Vahaolana tandrametaka sy vahaolana fampiesonana indray zany fa tsisy matoky azy tsony. Rajoelina miala! Miala! Miala Rajoelina! Ah, ny tokony atao angamba zao de mi-organiser-na hoe ahoana ny fomba analana azy. Ah, tsy haiko ny ireo député nividian'i Rajoelina rehetra ireo. Efa fantatrareo député fa nareo le IRMAR reo. Vous êtes dans la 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 la, la ligne de mire, la ligne de mire ny vahoaka. Ka sao dia tokony nareo ara zao no hiaraka amin'ny vahoaka hanao motion, motion de censure. Tokony zay le izy. Hoe mivory nareo dia mitambatra hoe ah ah Basy Rajoelina. Marina fa nahazo vola zay fa androany ty ihany satria ohatr'izay ihany io e. Ohatran'ny ohatran'ny sipa ihany, misy bandy manome vola dia erahany. Ah, erahany ny bandy manome vola fa tsy tiany. Hoany ny volany, hoany ny vola dia ohatr'izay koa ny isan'ny nareo député ireo. Hoany ny volany ah, dia rehefa tonga ny vote ah, dia atsangano amin'izay ny tanana tsy mila an-dRajoelina intsony. Empêchement, tac. D'ailleurs, efa ampy angambany ah ny raison tokony hampiasaina Rajoelina raha izao zavatra mandalo izao. Zany misy an'izany 250 milliards zany ve e inona moa zany araka ilay filazan'i i Fanirisoa matoa tonga any amin'ny Fanirisoa zany ary fantatry ny Maherisoa Fanirisoa aiza le toerana misy 250 milliards de misy zany zavatra zany ka raha misy ny lalàna misy ny olona mandray andraikitra anareo mpanao lalàna de verifier-na zany vola 250 milliards zany Any amin'iza moa izy teo? Adinoko indray anaran'ilay olona teo any Alasora. Ein. Dia zany ary dia efa ampy raison ahafahana manala an-dRajoelina satria manakarama ny gendarme, manakarama ny fololalindam-bahoaka andeha hitifitra ny Malagasy, hisambosambotra ny Malagasy, hanakana ny ny zo zo droit ny Malagasy, droit ny ny inona moa zany maneho hevitra, droit tout à fait naturel, ah, zon'olombelona ka raha ny président no manakarama. ny foloalindaim-bahoaka izay inona moa zany tokony hiaro ny vahoaka sy ny fananany a de ampy tanteraka zany tokony analana azy eo amin'ny toerany. Sûr daholo.